Miaraba atsika rehetra indray a tompoko lasy tompoko vavy amin'izao maraina izao anatin'ity fandarantsika ity. Ankasitrahako ny fiarahanao tsy tapaka amin'ny AZ Radio. Ny fandarantsika izay enoinareo amin'ny alalan'ny onjam-peo, amin'ny alalan'ireo fitaovan-tserasera fampitandavitra na YouTube zany, na ihany koa ireo fitaovana fikirakirana ny tontolon'ny fivoaran'ny teknôlôjia toy ny carte, ny CD sy ny sisa, dia makasitraka anareo hatrany manaraka an'izany fandarana izany. Misaotra ihany koa amin'ny fankahirezana izay alefanareo aty amiko na amin'ny alalan'ny fifankantana sy fifampiresana eny an-dalana zany, na avy amin'ny alalan'ny antsoatarby zany, na amin'ireo afatra foy, na amin'ny alalan'ny SMS na ny Messenger na ihany koa ny WhatsApp sy ny sisa, be da be izy ireny tonga ary mipaka aty amiko ireny zavatra ireny. Ary tsy ho arery ireny fankahirezana omenareo ireny fa ho an'ny ekipa ray manontolo mihitsy izay miara-miasa manatotosany tony fandarana tony, na ny eto amin'ny AZ na ny any amin'ireo onjam-peo hafa izay mampita ny tony fandarana tony ihany koa, dia mety efa ho aminay rehetra ireny fankahirezana avy aminareo ireny. Torak'izany ihany koa ny tsikera izay manatsara zavatra hoentinareo. Misy amin'izy ireny ny arahanay, misy ny tsy arahana, ialana tsiny raha ohatra ka tsy dia mitovy loatra ny fijerintsika amin'izay hoe tsy manaraka izay amin'ilay tsikera. Misy ny tsikera dia niraisinay mihitsy ary nentinay nanamboarana n'ilay fandarana, fa aza atao makivy zany fa hoento hatrany ny tsikera izay hitanareo hoe tokony hatsara. Fa rehefa mifanojo ny eritreretritsika ao anaty izay fanatsarana izay, dia raisinay tanandroa izy ireny. Raha sanatrika tsy mifanojo dia aza atao makivy fa hoento foana ny tsikera, satria ny tsikera dia ahafahana mandroso sy ahafahana manatsara zavatra zany, ary isorana anareo be da be satria mety nandany crédit nareo nanao an'ireny, mety nandany méga ozy izy fitentsika izay koa ao anatin'ny fivoaran'ny teknôlôjia. Zay no mahatonga anay mandray an'ireny ho zava-dehibe ary hitondrana an'izao karazana fisaorana sy fankasitrahana izao mba atsapahanareo hoe mipakaty aminay tokoa ireny zavatra izay ataonareo ireny fa tsy hoe tsy tonga akory. Ialana tsiny ihany koa eo amin'ny resaka fotoana ho an'ireo izay maniry ny iona ao anatin'ny tontolon'ity serasera ity, hoe mba mila miona saotran'izany, fa ny fotoana dia ho anahy manokana indray aloha zany zay fa tsy ho ampiara-miasa, manomboka maraina dia efa misy zavatra foana zany hoe manao an'ity, manao an'itsy, manao an'ry, ary io tsy voatery hoe androany mandamina ny fotoanako rapitsy, indraindray amin'ny 5 maraina misy zavatra miova tampiko eo dia miova n'iny programako vao maraina, dia mikorotana daholo izy rehetra mandraparivin'ny andro, dia indraindray ilay izy tratra dia alako tsiny, alako fondro ny programa eo anivony teny miaram-pirenena koa raha ohatra ka amin'ny 10 tenena mety amin'ny 2, mety amin'ny 12, indraindray aza zay tsy feno le isa ohatra mbola tsy ana dia mbola miandriandry fampiandriandry eo dia matara fotoana no ohatran'izay, dia mikorotana koa zany le programa mandraparivin'ny andro dia lasa indraindray na raisina ary nareo dia raisina kely zarara-miontsika fa dia iafina amin'izay satria izay le fotoana dia iafitsika ao anatin'izay. Fa raha malalaka le fotoana dia tsy dia mametraka olana loatra amin'le fiaonana, fa raha ohatra ka somary teritery dia ialana tsiny indraindray tsy tafiontsika dia alamina foana alamina amin'izay mapety anazy tsy misy fotoana ho ampy zany fa izay mapety no ezahantsika atao ao anatin'le izy. Dia indraindray koa za mba riraka indrindra fa ny weekend ny lahady zany dia matetika misy olona meko fotoana ihany lahady, fa mazana zany za lahady mba tena miala sasatra kely raha tsy tena misy zany antony tsy maintsy hoe anaovana zary dia aza itsiny raha ohatra ka hoe dia tena ianao tsy azo mihitsy, sarotra azo mihitsy ianao, indraindray nareo miantso amin'ny asotarby dia tsy mahazo anahy, dia aleo miinsista ihany angamba, fa za ndray raha ohatra ka malalaka dia mandray foana ny antsoatarby anareo. Mety tsy mahafapo anareo ny resaka fanaovantsika eo fa mandray foana, fa rehefa afapo mo ianao zany dia arabasoa, araba tsara avy amin'izay. Apetrako ihany zay ho an'ny fifandraisantsika satria ilaina ny fanerasera ary ilaina ny mitondra fanazavana ohatran'izay mba analana ny mety ho fahasosorana na fahatezerana any aminareo any izay mety hoe vokatry ny tsy fifankazahoan-kevitra sy tsy fisipa fanazavana ohatran'izay eo amintsika,
de lasa hoe tezitra fotsiny nareo nefa tsy nahazo fanazavana de leoko manazava de am'izay tsika afaka mifampikomprendre raha ozy ny fitenenana zay mahazatra atsika zay ohatran'izay ihany koa ianareo zay miresaka nyreny a zavatra mivoaka any mitambajotra-tserasera reny tatoato zao a zay sy ny mmm no mitambatra foana eny miresaka mmm nareo de miresaka ana akoatran'izay dia misy miresaka koa hoe misy vaky any amin'ny faritry ny aparafaravolany districtny honorable Rabekijany sy honorable Emeline any dia misy miteny hoe ianao no tsisy idirako zany e raha ty Ambatondra Zaka de atsoy a mety misy fantatro kely fa raha ny aparafaravolany a député Rabekijany atsonareo na député Emeline fa tsisy fandraisako am'zany mihitsy ary tsisy sady tsy manakana tsy mampirisika ny tsisy idirako mihitsy le izy e tonga am'le teniny akizy hoe inona kiny idirako ao anatin'le izy a ka raha misy miteny an'zany any hoe député fidèle ohatra zao tsisy idirany hoe fa zay anaovanareo anazy ao dia ao misy fanjakana eto anjara fanjakana mandamina zay tokony alamina am'zany misy sombamboaka nareo parafaravola de sombamboaka nareo atsona ary zay le zavatra tiako tenenina foana rehefa ohatra ka misy zavatra mitranga dia mba omeo asina koa le marina za tsy manda mihitsy a hoe mifanerasera atsika miaino anareo a fa ndraindray koa le izy mety hiteraka frustration am'le olona fidinareo a le izy any aparafara-vola manana sombamboaka anankiroa mihitsy nareo ao sombamboaka Madagasikara ho fidy tao de mba atso ihany koa aloha zareo fa ohatra ny hoe tonga dia mandingana nareo zany a de lasa ohatra ny hoe tsy misy sombamboaka ao de mba ameo lanja ihany koa zany satria olona mifidina izy reny ary mandray ny andraikiny izy reny mifanandrify am'zay zavatra any amin'ny farim-pifidianana nalany anazy de tsaratsara antaninareo koa zareo hoe marina ve fa misy ohatr' zao de mamaly anareo zareo fa lasa ty amina nareo manontany matetika ty amina fonareo manontany za hoa tsy kamo a mamaly arakaraky zay afako mamaly anareo fa tsaratsara kokoa zany a mba mena lanja koa reny a olona fidina tao amin'ny farim-pifidianana nalany anazy tao aminareo reny mihitsy indrindra ho an'ny aparafara-vola fa matetika tsika zatra an'zany indrindra fa ny aparafara-vola tena zatra an'zany mihitsy de tonga de reny ka ianao mahazatra eny tsy olana zany satroko ne ifanampy aminareo foana mahasombamboaka Madagasikara anazy tsy olana zany fa mety mahatonga n'lay olona zay fidinareo ana koa mety etrehitra hoe tsy rahinareo izy nefa tena hoe lany ara-dalàna tao am'le districtnareo reny na manasombamboaka anakiroa menada reny de zay ny mahatonga ana am'teny hoe raha zavatra any aparafara-vola zany tsisy idirako avy ty Ambatondra Zaka ty le izy fa anynareo miresaka raha ohatra ka misy zavatra mitranga de antanio zareo hoe fa maninona ny ohatra zao fa tsisy idirany delona kely mihitsy zany fa io moa anatin'ny resaka politika koa aza donona fa mety misy koa mikajy an'izay hoe alefa ao fotsiny le anarako komsa fa heureusement za afaka mamaly de mamaly anareo zany hoe tsisy idirako am'zany ohatra zay le resaka mmm ny mmm dia ao anatin'ny vondrona IRD ny team hafa mihitsy ary ny team nomenay a toromarika tsy mandeha mifidy ny tao amin'ny district ny Ambatondra Zaka apetrako mazava mihitsy fa voakanay ny anarana eo reto le nandeha nifidy ary raisinay fepetra am'ireo nandeha nifidy reo ho hitanareo fa hotononoko eto amin'ny radio eto reo voaka taratasy avy any amin'ny bureau politique hoe ty fanapa-kevitra andraisiny le fanapa-kevitra tonga de mazava miala tso team reo olo reo alana tso team moa zany fa tsy hoe miala alana tso team tsony reo olo reo zany manomboka hoe fa efa mandeha le taratasy efa nanao taratasy ny distim Ambatondra Zaka zany niakatra ty amin'ny bureau politique de mandray fanapa-kevitra bureau politique de mivoaka zay fanapa-kevitra de vakiko aminareo hoe de voakiko hatramin'ny anarany hoe reto le olona nandeha mifidy tany noho izany any akoatran'izay tsisy nandeha mifidy donc ny faharesen'ny IRD dia ny IRD samy IRD no fanamboatra tao zany hoe ny MMM mpikambana ao anatin'ny IRD ary zay ataoko hoe mamparivo salosana n'ilay IRD sasany satria ny antony de tsotra ny atao hoe IRD de vondrona vovonana anankiray ka na MMM izy na Freedom izy na Avi izy na TGV izy de samy ao anatiny io ihany dikan'izay nareo a nanjony tao anaty koveta daholy de ny MMM na nanjony haingakaingana kokoa ny azy ny fitany de lasa n'le IRD ihany ange io lasa ny MMM io fa tsy hoe ny dimy lay nalainareo taty am'tiako Madagasikara nresenareo lahatra za mety hoe nifidy TGV aloha ataoko hoe zay fa tsy teneniko hoe IRD andao atao hoe nifidy TGV zany raha zay ny afaka anitsina anazy fa diso mihitsy le fandraisanareo an'le hoe IRD ny MMM zany ohatra ny considérenareo tsy IRD ny MMM ka satria vovonana le IRD fa tsy antoko anankiray
fa ny MMM fotsiny mahana hoe zahay MMM dia andeha mitokana ka noho izany le IRD miaraka aminay ato ihany no sotominay ny fidy anay tsisy dirany timma mihitsy zany noho izany rehefa lasa ny MMM ny IRD de nareo lay miaraka tamin'ny lay ataonareo IRD zany hoe atao hoe TGV mba hampazavana tsara tsy nahainanjony tao anatin'le koveta de resinareo de zay mahatonga le faresenareo tao ampatina zaka fa tsy ny MMM idelina kely nanana se aza miala ilany fa asumeo rehefa resinareo tsy nahainanjony tao anaty koveta de tsory fa aza miera fa zay le mavoanareo pisolelaka io maka 19 any amin'ny président de rehefa resy tira zay na fa delina kely watatrako raha tsisy inona kiny idirako izy le rehefa resinareo tsy nahainanjony tao anaty koveta nareo noho izany maneke mamba manetry teny maneke ny faresenareo aloha fa resiny MMM nareo raha samy nanjony tao anaty koveta IRD ihany samy jononareo tao fa mifitan'ny MMM navô de zay io za politika io paikadiny ampiasaina izy nanjony mahay manjona anaty koveta nareo tsy mahay manjona anaty koveta na ny anareo tsy asinareo kankana fa lela-pitana fotsiny elefanareo tsy nakany aminareo le trondro ny MMM mety nasiny kankana kely noany daholo de fitan'ny MMM latsaka atao brr valopolo may amiral aleo aloha za ime ala tsika fampiarabakira aloha ohatrany ridaka mihitsy zany ala fampiarabakira aloha tsika de ve tsika hiditra vetrany amin'ny atsipirian'ny fandarana zay atolotra nareo eto amin'izao maraina izao ndawary Damasio, tero sasamiandra ny legasio pastero le resaka laniero eto miakatra falany neny lera Itrano mahefa miredareda tolony afobe ny vonjenandray manompa pompe sato mandefa mirodana mitritra sy ny vava ny fitara fataoneta paralelina vava ela maskiny tsy adiny raha ela maskiny tsy adiny raha ela asa mikiafy dadazefa marary mafy fazilosana milefa voternero profesero sabo malaky so de lasa kansera lera antegna tsisy lao tsisy vary antegna koa tsy anasa tsisy kabary niefa niafy any veny mbola iafy ô sady hitata ohatrandrainy le tsy tononiko ela maskiny tsy adiny raha ela maskiny tsy adiny raha ela Ormopiero, Monsenero, so de Cesar le manda zenazera. Ormasero, Ormamero, Antani Wermasta, Paul Sirpier, Alleluia. Lera. Rapatrice van Lazatam, Kazetimiti, fa testa piamnario Massimari. Ralpire van Tentam, Kazeti la Croix, e facena uenore Kamati. Ella, maskin ci adingra, ella, maskin ci adingra, ella. Ora in tuvo, ora l'esama, e fatto un buffo, mi c'è le fanciano. Tonton Desio, mamma, Teresio, Ravao, non ha niente chi mi fanno un lera. Ni palta o casa faz chiami o gianindu savavati che entra in patalu re facciano unnareo nulla un futfu che o affermi un era che la talu ella maskin ci adira ella maskin ci adira ella Tonton
famely miadiketsany enigiso ngiara samy eo miserambô mitady amony fitondraso commando lera iso fieratsy amitanany volavarina miady azany daba no tsy varina any akady miady zezangezangeza tsy manaiky zay nomena zany vety fanaovana raizavy le mena ela maskim tsy adigny raha ela maskim tsy adigny raha ela reverao commissaire aza sina kozikozy na kokoty sy sopiera ringandrino vice président tsy asina resaka fiavina la ho anao zay compétent lera nampanatena ragnandria ny ototiany kanana de nitehaka daola haisanana aizy zao akory atao izay voalo mangina fa voakaikitry le fika politika kely tina ela maskim tsy adigny raha ela fanitsany efa tsy tily eto nakakosazay eny ary afinaritra ty toedra raha politika eto amitsika ty satria manomboka misonga ny maripana ino zany tiako ampitaina anazy aminareo hoe mafana rininy zay ngambany azy lazana azy tonga eo am'le vanim-potoana ny mafana rininy tsika io le mafana rinina zany a tsy de renao loatra ny fisokon'le hafanana satria ny rivotra mitsoka mangatsika fa le hafanana nefa miotika ary miakatra le maripana zany eninao ao anatin'le izy raha amin'ny andro mafana manko tsika de hoe tsika hoe manevokevoka zany hoe fa mafana ihany fa tsy mivantana le taramasoandro fa manevokevoka miotika mamay tena eninao hoe zay fofinaina iainanao ohatra ny tsisy rivotra zany tsony fa efa tena hafanana daholy niny fa ity zany a mbola eo am'lay ataotsika hoe vanim-potoana ny mafana rinina tena hoe mangatsika de tokony amirifiry ianao nefa lay rivotra mitsoka ny eninao mangatsika fa ianao nefa maheno mafana ianao zany a ohatra ny tena alakanjo ianao nefa raha manalakanjo ao de isy tena hoe ey idiran'ny rivotra eo a manalakanjo ao de zay zavatra zay zany no mitranga ao anatin'le izy ka rehefa mafana rinina ohatran'izao de matetika aloalika ny ranombary ary rehefa aloalika ny ranombary a dia teny zavatra betsaka zay ho an'ny tantsaha zany ranombary aloalika zany a fambara fa na le vary ho difitra na raha netsy ianao tsy afaka manetsa fa sarosarotra manetsa raha aloalika ny ranombary zavatra tena tsy norma zany rehefa hoe aloalika ny ranombary ianao raha mijery rano aloalika ave de mampaninina fa raha hoe aty amin'ny atafakatra aty amin'ny foatra izy na aty atenda de zay mety anahirana sao de anepitra fa ho an'ny tantsaha rehefa aloalika ny ranombary a midika zavatra be da be zany ka am'izao fotoana zao a aloalika ny ranombary ka ho an'ny tantsaha de fantany hoe tsy norma rehefa aloalika ny ranombary fa ho an'ny olona zay tsy mamboly tsy mataitra anazy zany fa hoe voaloalika io e inona moa ny tokony anaitra atsika am'izany andraso aloha tonga am'tetenda kely io zay tsika voataitra hoe sao de anepitra ty rano ty fa miteny amitsika damo tsy de mahasarotiny ana io ataoko hoe manome sosikevitra io ihany manome karazana vahaolana io ihany hoentina ho anareo mpitondra fanjakana satria rano marina zany tsika ny fandaram-potoana tsika tamin'ity maraina aty de niteny a maly hoe alefako aloha fantania de ame valiny a fa ozy izy andray hoe andraso aloha fa afaka mamean'le valim-pantaniny reny ihany a satria efa ao io valiny io ary valin'ireo koa tsy de tena hoe valiny mahafa-po fa valy braingina zany sasany fa mila anaovantsika fanamariana saingy misy zavatra nitranga tsara ho fantatrareo ihany na zany matetika zany de miteny amin'ny mpitondra fanjakana io hoe tsy hainareo mampiasa an'io teny mera-pirenena io dia ireo moa baka plus 24 ka mabaka plus 24 azy a dia refesiny delakely
inona koa zay teny delona keliko tsika manana maro anisy eo anivon'io anteny mera-pirenena io de zao nefa ny zavatra teneniko anareo ry mpitondra fanjakana matoy io loha io tsy natambatra Andriamanitra hoe rehefa IRD de loha anankiray ihany de mifampitambatambatra eny daholo le lohan'le IRD misy antony fa loha samihafa io ary efa ndresaka taminareo foana hoe ireo solombavam-bahoaka reo dia rehefa manoloana an'ilay taontsika hoe zavatra jerena hita ivelany de mametraka zareo fa zay dia miaraka amin'ny fanjakana fa rehefa mandeha tsiraray aty ivelany io mifampiresaka aminao za tsy miteny hoe mpanohitra reo rehefa miresaka aminao aty ivelany fa olombelona reo rehefa miresaka aminao aty ivelany ary olona mizaka zo-pirenena citoyen lambda zay ngamba ny azo ilazana azy rehefa aty ivelany le fisehoana mamaritra hoe ity izy miaraka amin'ny fanjakana ary ny tafa ifanaovanao am'ireo tsy indray mandeha tsy indroa de mitondra fijeriny mahitsy izy rehefa miresaka aminao tsy hoe satria ianao tima de miresaka aminao izy ianao mpanohitra de miresaka aminao izy de zay ny langaziny fa na tsy ianao ary no resahany fa hafa ary ao anaty le fampiresana mety tafaraka 3, 4, 5, 7 no miresaka eo entité samihafa no miresaka eo fa samy mamoaka ny heviny rehetra ary samy mijery hoe zao ny fahitantsika nyty fiasan'ny anteny mera-pirenena ny akabeazany ho an'ireo zay efa nameritaona zany hoe efa solombamoaka izy teo aloha de tonga am'izao vanimpotoana misy anay zao am'izao anteny mera iarahana izao ho anay zay tsy tao zany tamin'ny fotoana teo aloha de mitantara ny zavatra nisy tam'izany fotoana zany reo namana solombamoaka reo ina ny antony hitantarana azy hoe manimanina tongolon'ny Ezipta ve zareo tsy de zay loatra mety misy any zay fa ampahany farankely fa ny zavatra mahatonga an'ireo solombamoaka namanareo miresaka rehefa miresaka n'lay legislatura teo aloha izy dia manao fampitahana averiko ndre mandeha ho eninareo mpitondra manao fampitahana ry zareo rehefa miresaka aminay tonga taty aorina hoe tamin'ny andro teo aloha ohatr'izao amin'ny antsipriany io tompoko na ny fihetsiky ny bromaharitra na ny fihetsiky solombamoaka tsiraray na ny pomba fitondrana tam'izany fotoana zany na ny mpanohitra tam'izany fotoana zany na ny fihetsiky ny filohany anteny mera-pirenena sy ny fifandraisany tam'jareo tam'izany fotoana zany mbola tamin'ny andro ny président Jean Max tam'izany fotoana zany fa misy manao imitation mihitsy aza na fomba fiteny ny président Jean Max tam'izany fotoana zany ohatr'izao mifiresany re firesaka an'izany atao imehezana mola izy fa ho anao zay voany déformation professionnelle ao anatin'le izy dia mamakafaky ianao hoe inona ny mahatonga an'izany isaky ny miona de miverina foana ny filohany anteny mera-pirenena teo aloha resahany solombavam-bahoaka zay efa mameritaona misy antony zany mety isy teny amiko anareo hoe akazalareo mamanina tongolon'ny Ezipta dikan'izay ny tongolon'ny Madagasikara zany tsy milay mato ny tongolon'ny Ezipta ny tsaron'ny olona fa raha misy tongolo milay eo tsy olona hoe sy tena tsara kosa ty tongolo ty raha pitahina am'le tongolon'ny Ezipta fa mato ny olona manina ny tongolon'ny Ezipta de tokony eritreritra ianao hoe le tongolo eo aminao zany tsy mamely fa zay ary akisako iny fa ny tena zavatra miverina de le hoe le fifandraisana eo am'lay bromaharitra sy ny solombavam-bahoaka ny fifandraisany ny anteny mera-pirenena sy ny mpitondra tam'izany fotoana zany natao hoe tsy namely aza ny fitondrana hery rajonary mampianina natao hoe tsy nahay aza ny fitondrana hery rajonary mampianina raha lafiny ara-politika fa zao amiko za zay mpanao famakafakana rehefa miresaka ny lafi tsara ny fitondrana teo aloha reo solombavam-bahoaka namany amin'ny fifandraisana teo amin'izy ireo sy ny mpitondra fanjakana tam'izany fotoana zany de hoy izy hoe mbola mahay lavitra no ity fitondrana misy am'izao fotoana zao ty zany le fitondrana mitsangana ny solombavam-bahoaka 3 amby 7
tadidio fa nitsangana sy mahoaka telo amin'ny fitopolo nitambatra nanohitra ny fitonam-panjakana herina janaro mampianina nefa raha zay sary zay zany jerenao de hoe nisy tandroka nisy rambo mihitsy fitonana herina janaro mampianina matona atonga ny fifandraisany solombavam-bahoaka mpanohana sy mpanohitra ny fitondrana tamin'izany fotoana za tany amin'ny fiafarany ny fitondrany kanefa ankehitriny tsy miala ao am-bavan'ilay solombavam-bahoaka nameritoana izany fifandraisana teo amin'ny solombavam-bahoaka sy ny fitondram-panjakana tamin'izany fotoana zany raha zavatra ratsy tsy tsaronao raha tsaronao de tsaronao katezerana tena ratsy toetra iny rangah iny tena mahatsiravina mihitsy raha eny raha tratrako aloha de raha zay izy raha zavatra ratsy fa matoy ianao mametraka hoe zalahy taloha reo tsy marina fa tsy de tenina fa misy fahafoana isak'izay mandeha maheno fahafoana ianao zalahy reo marina fa ohatr'ohatr'o fa misy fa isak'izay matsiaro zany zavatra zany tsy ainanareo aty ivelany fa zay ao anatiny miaina azy ary raha sendra mba misy fampikasokasoanareo am'ireo solombavam-bahoaka indrindra fa reo nameritoana de anontany io zany teneko zany hoe misy ve zany sa tsy misy zany resaka zany zay ny mahatonga ana amin'ny teny hoe tsy hainareo mampiasa nyty anteny miara-pirenena ty ny antony de ity voapatsita maso nareo fomba fiteny zany ary afahanareo matakatra hoe inona ny tiako ambara satria rehefa manoloana anareo lay solombavam-bahoaka dia manome noty manome fakasitrahana fisaorana marina mety misy hoe tena zay mihitsy ny vokatry ny fony fa manoloana anareo reo dia tsisy pentina angenareo tena tsisy pentina mihitsy na kely ary zay tadidio rehefa manoloana anareo vitsy nefa masaha manao zao hoe misy pentinareo ary reny masaha miteny anareo misy pentinareo reny ny sincere reny fa le manao cinéma reny acteur daholo reny ohatra ry Jet Li ry Jackie Chan ry Eddie Murphy acteur reny na actrice manao cinéma ao aminay eo betsaka ny acteur voamaly zao nisy tena nahainy lalao orona tsary mihetsika hafa kely mihitsy nandritra ny fionanay tamin'ny UNICEF film re zao io le orona tsary le mampitomany reny mihitsy ny ataony le tonga de mandona ny fonao de mangoraka nso enjany zany acteur zany tena le mampiratsa-dranomasy re mitsy oatatatatatatata oety de hoeny tsy hoeny nandray fitenena moa rehefa aveo hoe leo aloha mba raha azo atao ho anareo zay vahiny tonga ato amin'ny teteny miara-pirenena tika miaraka am'ireo teratany vahiny tonga ato reo mba aza adika am'zareo le teny zay ho teneniko ty satria misy mandika teny eo kaikin'le vazaha eo rehefa miteny le solombavam-bahoaka de adika an'zareo teniteny tam'izay aloha mba tsy adika ho fantatr'ireo vazaha reo le zavatra teneniko satria manina manala baraka noninona noho ny fahaizan'le acteur ao aminay eo zany za moa ny teny hoe iny ny teny iny acteur ny lalao sarimietsika teo anoloanareo iny hafa ny sarimietsika ny lalaoviny herinandro lasa zay ay fotsiny nambarako ny tonga tao mahafantatra ny zavatra tiako teneniny zany eo moa misy fotoana ny zavatra rehetra mety hoe andefasatsika zany fa androany aloha za mbola safidy tsy andefan'le izy fa etiko itenenana aminareo hoe be da be ny mpilalao sarimietsika ao aminay eo misy Belmondo ao misy Jet Li ao misy Jackie Chan ao misy le mpanao sarimietsika misy Charlie Chaplin ao Charlot be da be misy mampime be da be ao aminay eo koa misy
Julia Roberts misy betabe rehefa misy acteur betsaka koa zany misy mahay milalao sarimihetsika mampime ary misy samihafa ny orany sarimihetsika lalaoviny etiky itenenana amitsika fa ao anatin' zay lay fahaizana amy lalao sarimihetsika zay misy am'ireo ny sincère ary tena mahitsy toraka evarista mihitsy izy rehefa amresaka fa mazana ianareo mpitondra fanjakana dia difitra ny akoatrany fanasoasona difitra ny ambadiky ny dokadoka difitra ny ambadiky ny fampandrina drisa mazana ny mpitondra ny mampiesony fa am'izao zava-misy zao dia miteny aminareo mahitsy hoe ianareo no miesona am'izao fotoana zao ampiasony lay mpilalao sarimihetsika sasanynareo zay miteny aminareo hoe matoritori fa tsy maninona io iny koa ne président tsy de any iny ange efa mpanohitra mihitsy iny iny ange efa zao mihitsy iny fa tsy lay zavatra teneny no enonareo hoe inona ny mahatonga an'lay sombamboaka matafavoaka zany fitenenany zany inona mahatonga lay sombamboaka rehefa mifampiresaka ry amin'ny efitra fialana etaeta ry na itsy amin'ny tokotany na eo amparkinina na ohatran'izany a dia hafa ny zavatra resahany misy dikany zany fa nareo a mbola difitra any akoatra ny fampiasonana de miesona any nareo tsy taitry nareo satria maninona voaloalika ny ranombary ary ny tatsahany mbola matsapany zay hoe aloalika ake ty ranombary ty fa ianareo zay tsy mamboly tsisy dikany aminareo zay ranombary aloalika ranombary aloalika zany ange raha oarina amin'eny amin'ny arabe ty izy nareo sy mbola dingan'ny 4-4 raha tsisy dikany zany fa ianareo miandry le 4-4 rehefa tsy afaka vo itenareo hoe enjany ty rano ty fa am'izay fotoana zay efa tara satria manino bloqué nareo ary miandry ny fiainan'iny rano iny midina vo afaka mandeha fa ho an'ny tatsazy efa nahita fa aloalika ny ranombary efa sahirana izy nanetsa na naketsany ny variny fa difitry ny rano satria aloalika ny ranombary efa manofo ratsy izy manofo ratsy izy hoe ahoana ny fetraky an'ity rano aloalika ty rehefa lay aloalika ny rano misy dikany zany any amin'ny tatsapam-boly ary zay mahatonga anany teny teo hoe reo nge baka plus 24 ka tsy hiaino zay zavatra ambara azy ary tsy anaiky kely akoriny an'izany satria misy olona tsongaina natao hoenona maka olona vitsivitsy de rehefa misy zavatra am'trango ao de reo olona vitsivitsy reo any ahoana ianina ahoana zany eo aminareo zany présidentsy resaka tsisy dikany zany ianina nge io aivy calmanao calmos tonga ndray de atsondra ianina aloha ahoana honorable ianina io monsieur le président tsy io fa anao courage anao calme anao itsy mandeha i président wala tsisy problème io zay olo araiky roe telo fo io mandry mandria da tsy teny hoe kazamandry fa avadiko itsy mandry mandria ary mazana dia ny olona tian'lay fitondrana ny olona zay na fampankahala azy satria manino miteny marina ka rehefa nanotaniny ny honorable ny ministra teo aloha Ndrenjato Vonson Zokobe Ndrenjato tamin'ny fandarana farana taona teo dia niteny izy hoe
enao izy dia isan'ny be mpanenjika tena valiko azy de tsotra hoe majana dia ny teny marina no mandratra misy tsy mazaka le izy fa ohatra zay koa ny zavatra ho ampianoko anareo le olona milaza ny marina ny matetika lazaina fa tsy tiany le fanjakana na ny miara-dia aminy io na ny manohitra azy io fa mbola veriko ihany tsy hainareo ny mampiasa ny tiany teny miara-pireneny ty tsy misy olona akaiky ny vahoaka mihoatra ny solombavam-bahoaka tompoko ny be ny tanàna ny akaiky ny vahoaka fa kely ny faritra fahany miresaky fa ny solombavam-bahoaka ny napetraka hoe solombavam-bahoaka ny Madagasikara akoatra ny distrika misy azy dia afaka mifampiresaka amin'olona erany nosy izy amin'ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara azy ary tadidio fa ny solombavam-bahoaka ny Madagasikara dia fantatry ny olona manerana ny nosy mbola misy mahafantatra lavitra mihoatra ny ministra reo ary zary aby jeren'le ministra tam'leny ao aniny de mbola manontany député akaiky ty moa le ministre ninony ty ray ty ty misy tsy haiko le endriny ka maika fa vahoaka ary ambanivohitra ry mety tsy mahay ny fa raha ohatra ka antanina solombavam-bahoaka anakay hainao ve député Rémy Djozan iteny amiko haiko iny député Nantsoy hainao ve député Vonaitsy haiko iny député Mentrano talo fa zao izy efa mora feny be solombavam-bahoaka mbola hain'olona lavitra mihoatra ny ministra ny akabiazany za angambany tsy de be mpafantatra amin'ny solombavam-bahoaka ao fa reo efa nisy efa impiry taona miveriny reo efa hainy Madagasikara ray manontolo reo ka etoko anam-porofona zany zavatra teneniko aminareo zany dia misy feonanay tamin'ny fiarahamonim-pirenena Omaly ny fiarahamonim-pirenena zay mitovy tsisy valaka amin'ny solombavam-bahoaka ihany eo amin'ny fahitana ny raha-pirenena ary amin'ny fanehoanany zany ho reny ny mpiray-tandrazana ny tsy toviny fotsiny de hoe izahay manana an'lay atao hoe immunité parlementaire fa zareo tsy manana an'izay farany zavatra atao de mitovy ihany ary mazana reo voatondro hoe mpanohitra fa eto zany dia hanome anareo an'le hoe ohatra ny ahoana ny fanehoan-kevitra solombavam-bahoaka vitsivitsy ataoko hoe vitsivitsy satria mba tsy tenenako hoe ohatra zao indray fahitana azy satria raha viteny hoe maromaro de lasa ohatrany hoe le anteny miara-pirenena ray manontolo fa andao ataoko hoe vitsivitsy naneo hevitra tao anatin'izany hoarahantsika ireo alefako tsirairay le izy ka isantarantsika n'izany dia ny an'ny solombavam-bahoaka ny maro antsetra ny solombavam-bahoaka Madagasikara voafidy tany maro antsetra dina roa mialina ndray fitenena manaraka ohatra ny nangatana député ny maro antsetra dia rehefa avy eo député ny Betafto sotra président miarahaba anareo vahiny tongato miarahaba koa ny solombavam-bahoaka rehetrarehetra mikasiky ny société civile saikisaiky ny olo mipetraka an-tanàmbe ny mahafantatra anareo fa raha ny vahoaka any ankodaoda agny tegna tsy mahafantatra le asanandreo ave tsy mahafantatra ninonino mahakasiky izay tsika takeny resaka hoe zahay mampianatra olo mifidy mety an-tanàmbe ity mahafantatra zay le olo fa any ankodahoda agny tsy mahafantatra zay ary tadidio fa ny any ankodahoda ny tegna voafitika amin'ny fifidianana io satria mora fitahiny dikan'izay zay tokony mandamina programme anareo manao fandaharana mangataka fiara-miasa amin'ny haino aman-jery tsy mitapaka mihitsy
mampafantatra vahoaka malagasy indrindra fa amin'ny radio nationaly na ny télévision nationaly hoe rehefa hifidy moa amin'ny olona anankiray inona zavatra fantarina amin'ny olona io satria maro lay vahoaka voafitika amin'ilay olo manam-bola izy koa fa manam-bola ifidy olo manam-bola egal ho finaritra izy amena vary 10 kapoaka 5 kapoaka sy ny sisa zay ny zavatra misy arakaraka ny fomba natongavana olona mboafidy tato a no afahany miatriky ilay ho avy raha ohatra ka nytefitefena nidirany tato sahirana izy miatriky ilay ho avy zay ka mila mpafantarinareo zany fa maro lay vahoaka voafitika amin'ity fifidianana ty ny olona ka zany nafa manam-bola lay vahoaka zany tonga dia mahita fa tika manam-bola mahazo vary kely ary nefa au contraire an'izay ny zavatra misy aty aoriana rehefa voafidy lay olona tsy resaka aminazy mihitsy tsy te halala azy mihitsy fa izy fa voafitika zay zany le karazana fitahirana ray ave koa zany zay député io manko a tsy haiky na fantatra anareo na tsy fantatra anareo a tafanao asina mpanatanteraka ya tsy safidinay anao asan'ny mpanatanteraka fa tafanao asan'ny mpanatanteraka hainay asana mpanatanteraka hainay asanay solombavambahoaka fa noho ny alahelonay am'ilay vahoaka mikekeka dia voatery zany miditra amin'ny asan'ny mpanatanteraka amiako hoe ohatra ny zany nareo rehefa mitorone solombavambahoaka anankiray a lay vahoaka hatramina barazy simba misy le député simba ny barazinay ao député igny magniraka mijery hoe aiza lay barazy simba dininy député igny anao fangatahana amin'ny ministre ny fambolena lavitrezaka ary tsy fantatra na hivaly na tsy hivaly voatery le député mampanao devis am'ilay barazy simba agny amin'ny 20 millions voatery député malahelo am'ilay fanorana tanimbary mamoaka vola zay raika magnarika izay ihany koa sekoly simba fantatra lay député fa agny amin'ny ministère ny fampianarana zany na hôpitaly simba na lalagna simba fa voatery nanao asan'ny mpanatanteraka ny zavatra misy aneto eto amin'ny firenenantsika ny olona mitondra firenena anankiray hatra hela io a hatry mbola tsy nanao politika za fa nahitan'io matetika ny olona voafidym-bahoaka hitondra firenena diso miaino lay olona nitendreny loatra zany hoe lay olona nitendreny inoany teny kokoa par rapport am'lay olo nifidim-bahoaka zay zany hitako lesoko hatry ny ela ary zay lay mahatonga lay olona rehefa voafidy filom-pirenena olona anankiray sahirana izy hiatriky deuxième mandat voatery manao fombafomba angalarana vato satria fa tsy matoky tegna fa raha olo mboafidy mbahoaka ataoko hoe filom-pirenena ny aino député amin'ny soson-kevitra mihaino député izay mafantatra kokoa ny zava-misy ny fotony ataoko fô tsy sarotra izy de hiditra deuxième mandat zay ny olana daholo zay satria ny député voalohany olo mboafidy mafantatra tsara ny olana ny vahoaka afaritry misy azy ary miparitika manerany Madagasikara zany zavatra izany a automatique zany fantatra ny olana manerany eto Madagasikara ary ny olana tsy mitovy ny fomba fisehoany isaka ny faritra zay zany ohatra fotsiny zay député a isaka ny miakatra ty mitondra fitarainam-bahoaka antaratasy agny amina 20 taratasy fitarainam-bahoaka aterinao amin'ny tompona andraikitra igny tsisy valiny zay zany ny zavatra misy indry tsy misy valiny manao tatitra am'izay lay vahoaka lasa agny fitarainanao voarena fa ohatrany tsy mivaly monsieur le député izay zany zavatra sedrenay daholo eo anatray an'izay ny koa
ny olana eto amin'ny firenena koa ny olona manara-maso ndray a no miankohoka amin'olona rahiny maso na mandraha hoe ny patron ndray no miankohoko amina mpiasa mialalalana zany a ny solombavam-bahoaka manara-maso ny asany mpanatanteraka fa ny solombavam-bahoaka ndray no manongalitra ny mpanatanteraka lafiky vity mba amboary ny barazy tompoko mba amboary ny ekolinay olana daholo io ary raha hitina ndray ilay rencontre fionan'ny solombavam-bahoaka sy ny membre amin'ny gouvernement saiky manao miankohoka daholo ny député monsieur le ministre mba amboary lay barage monsieur le ministre ya ilay olona ray maso ndray a miankohofa ahoana maniagna raha maso olona anankiray a miankohofanao ahoana ny fandraisiny anao miankohoko aminazy diny ianareo daholo zany a fa zavatra mialalalana io ary raha tsy angatika ndray anao député amin'ny fotoana io a velesiny lay vahoaka anao a ohatra ny député tsy nangatika ilay zavatra tsy mba amitsika ty a zay ndray lay izy zavatra hitoko mialalalana daholo io zavatra io a ka mila ampafantarina andray zany ave koa i député i manko zavatra napetraka fa hitoko tsy dia miana hasiny loatra amiakohitra maromaro nareo mizany tsy fanomezana hasiny zany a natao hoe andry mpanjakana ny solombavam-bahoaka na hoe fampitaovana fiara entiny député manao ny asany tsisy za tsy magnano hoe omenany député le fiara sao diso fa fijerena atsika fa hoe mbo à la disposition le député mandritry ny mandany fa misy député a andeha hitsena premier ministre tonga amin'ny faritry misy azy président de la république mandeha manongalitra amina patron andeha monjy lanonam-panjakana mandeha milafidafika amin'ny mpanambola mba ho mimpindrampiara kely rangah mialalalana zany tompoko fa izany tsy dia senandre resaka loatra fa ny raha senare resaka ndray ny député rehefa mangatika fiara tsy mendrika azy fa ny saretinombo ny mendrika azy hoe ny fandiniako azy fa zay ny zavatra misy daholo a ka zay zany ny olana misy amin'ny firenentsika anjarantsika ny mieritrerity fa indrindrandrindra nylay fitaizana vaoaka amin'ny lafin'ny fifidianana anaovana andre fandaharana io tsy manam-pataperana fa maro vahoaka mifidy olo vafitaka amilainga tsara lahatra ary na zay député ty milatsika député misy miteniteny zavatra tsy asanay zakalana aboariko lalagna nareo ekolinareo ary le vahoaka tsy mahafantatra io tsy asanazy ataovana ndray ny fitaizana izany a ho fantatra ny vahoaka olo ohatra ny ahoana fidinao ino zavatra endrasanao am'lay olona fidinao atao asa mihitsy zany fa raha tsy zaigny a atsika tozoro ohatra n'io a misy mote hoe anare ve mbola tiam-bahoaka sa tsy tiam-bahoaka io manko sarotro arakaraka ny fomba natongavany tato ny fomba fiasany zay manko ataon'io raha fitika natongavany tato sahira izy amin'ny magnaraka fa raha tegna fitiavam-bahoaka ny tongavany tato sy alabato paso azy io saotra tompoko fitenena manaraka tsara nareo a raha manaraka tsara nareo izy dama dia hotoizatsika ny tantara fa mbola tao anatiny fionana tamin'ny fiarahamon'ny pirenena ihany koa dia isan'ny nandray fitenenana ny solomaboaka Madagasikara voafidy tany Kongo zay sady filoha lefitra ny faritany ny Fianaratsoa Razafitsy andreo fa Brunel izay naneho hevitra ihany koa ny fahitany an'izany hoe fiarahamon'ny pirenena ny fifandraisany zay sy ny olom-boafidy satria matotonga eo anivony anteny miara-pirenena reto ao anivony fiarahamon'ny pirenena reto dia misy fifanakaloza-kevitra mila
atao mazava zany ao anatin'izay tsara raha mazava ozy ny fitenenana raha tsika ny fanoekevitry ny sombamboaka masafitsy andreo fa brunel sombamboaka Madagasikara voafidy tany Kongo ndao monsieur le député sotra betsaka anao andray matofilo nanomeny fitenenana za zany eto dia ohatrany hoe teteteny fahatanitany fotsiny mety hors sujet mety anao palabre mety anao blabla fa ny zavatra tiako atognavana dia tsotra miona amin'reto mpiarahamombonantoka sy reto namana mpiara-mitolona avy eo amin'ny fiarahamony pireneny reto dia ohatra mba tianao torapo kely ka anaovako azafady sady aty ampiandohany fa iteniteny fahatany aho dia hors sujet mamaky le engagementko dia za mahita hoe tsotra kely daholo le engagement ary zavatra tsotra kely ihany koa ny fanatanterahana azy miaino ny tsikera ataon'ny fiarahamony pirenena momba ny antenimera-pirenena mitombona loatra ary marina loatra koa ny zavatra tenenindry zareo miaino ny zavatra teneniny antenimera-pirenena amin'ny fijoroany amin'ny fotokeviny sy zay zavatra etriretiny dia mitombona daholo ihany koa rehefa miresaka miaino an'le namana ny teny teo aloha rehetrarehetra teo dia marina daholo za zao solombavam-bahoaka Madagasikara voafidy tany Kongo fa nareo tsy mahita taxi brosy mampitohy ny Kongo amin'ny faritra hafa eto Madagasikara tsisy raha ho any Manakary ianao zany avy any Kongo dia mandeha tongotra ianao 50 km dia tonga eo Manapatrana dia eo anao mandigny machine dia le machine amin'io ray mandeha isaky ny 3 volana mandalo ray mandeha izy dia marary dia mijanona ray volana dia amboamboarinao ndray dia mandalo ndray izy afaka ray volana dia iny ny tengenanao dia misy namana ato miresaka hoe sao dia tokony omena fiara tsy mataho-dalana nisy olom-bavam-bahoaka dia masika be ny fiarahamony pirenena tsy omena tsiny izy satria miady ihany koa ho an'ny tombontsoan'ny vahoaka maro anisa dia hoy aho hoe dia mijery koa eto misy an'ity hoe plan des activités relatives au suivi du tokony omena 2020-2024 eo amin'ny paragraphe 2 dia misy ohatra hoe recruter des assistants sur la base de son expérience, ses compétences et son intégrité en conformité avec l'exercice de ses fonctions, des fonctions des parlementaires. De ozy mijery zany za le solombavam-bahoaka lany dia aka assistant dia hijery hoe ty olona ty juriste de formation dia ilaiko ty olona ty sociologue de formation dia ilaiko ity nefa le problème dia izao natongavako teto tsisy nanampy ana na ray ary tsisy nanome volana na ariary investissement propre natongavako teto dia ahoana ny iverenako eto ndray aorianany 2024 aloha tsika ho réaliste aloha tsika ho réaliste a Madagasikara tsika etoa fa tsy any Europe ny zavatra ataoko zany dia tsotra be miresaka amin'ity rahalahako ty sao dia azoko atao assistant anao raha misefo zao 50% anao dia 50% ana dia ile 50% ana iny rehefa avy eo no angoniko dia sady anaovako sosialy ny atrehako ny élection manaraka fa rehefa tsy anao an'izany ianao dia tsy manana nininona hoetiny ianao hiatrehanao ny ady sy ny tolona politika ho ataonao rapitso tsisy financement na parti politique eto Madagasikara ary tsisy parti politique eto Madagasikara ka la mesure ifinancer ny membre ao anatiny na ny candidat ao anatiny dia inona zany ny tokony atao zay le teniko teo za hoe teniteny foana dia hors sujet ny zavatra ho teneniko inona zany ny zavatra misy za zao manao observation mandinika mijery misinformer me renseigner dia mahazo information hoe misy sambo any Majunga vo herinandro zay
ana orinasa lehibe tao Tananarivo anondrana Bois de Rose dia sofilen'ny olona za voalaza fa hoe membre ao anatin'ny IRD iteneniny amin'ny télé dia inona ny tenendra manao langazina mpanohatra lery volo manoharandrany lery reny nefa tsy namana tsony dia rehefa tsy namana tsony dia inona ny conséquence n'izay sanctionner circonscription raha nanaraka tsara nareo ny fasefasy ny gouvernement maly fa tsy nisy ministra na iray ary nanao intervention ka nanonona ikongo zaho député voafidy tamin'ny anaran'ny IRD zaho 73 député nitaky fanovana teny amin'ny 13 mai fa voaniakatra voalohany teo premier ministre miprésente PGE dia efa tsy nisy moa ikongo tao anatiny inona ry zany no ataoko inona zany ny attitude adopteko ka okotsika ho réaliste za zany dia mankaherinareo fiarahamon'ny pirenena fa za koa tehiteny hoe aza dia masika loatra aminay nareo fa jerentsika le réalité conclusionko dia tsotra mila refondation ty fireneny ty fa raha mbola zao système zao pratika zao tsisy zavatra mandeha amin'ny lohan'ny eto fa dia sauve-cupe ary pilotage à vue ahoana ny voago atao anatin'ity tunnel ty androany iassureko hoe afaka hiatrika élection en 2024 zay sisany ao andohako fa raha eritreritra hoe ahoana ny tondrako apport idevelopeko ny fireneko voalohany aloha za tsy gestionnaire na budget za tsy dépositaire na budget dia izy le nresahana teo soi-disant le premier ministre mivoaka avy ato nivony maro anisa fa io tsy manana compte rendre aminao rehefa avy eo dia ianao zay lazaina fa normalement tokony hoe patron na ianao zany no milégitime azy na mipropose anazy tsy sinsira rehefa avy eo dia andohalika ave ianao araka le tenin'le rahalahy tato le zoky be teo aloha teo dia o zako hoe le dignité kosa tsy tokony hoentina amin'izany dia tsy anao amin'izay ranao tsy hiditra ao anatin'le sokajy le solelakista dia maty ny circonscriptionnao adino ny circonscriptionnao tsisy mijery ny circonscriptionnao 2 ans d'exercice zao le régime fa na ministre ray tsy mbola namitsaka ny circonscriptionko satria maninona miteny ny réalité Brunel ary milaza ny marina waizy tsika zay moa za mamicro satria mpanao politika dia anaovana azafady fa sao dia lavabe na ho an'le ty tsy ovy ny tiako atongavana zany dia zay hoe le firenena mihitsy mila fanamboarana mila fanarenana ohatra na zao ohatra za olona patriote ary za nationaliste raha za zao ny dirigeant mikasika an'io protection de l'environnement io tonga dia mesure draconienne misy ny ana hoe ao anatin'ny 4 ans jusqu'à la fin de notre mandat dia interdit ny sasy na mamony fody ary tonga dia enquête ouverte na fody zay ny nanao vary aloha dia maniry mamokatra aloha ny vary alohanay dia tonga eo ny fody mitifitra fileseny igny ianao arrestation enquête tribunal satria raha zao zavatra zao tompoko no mitohy tsisy ninin'olovaina zany eto tsisy dia inona zavatra mandeha le forêt primaire any aminay any potepotehana isan'andro san'andro dia appréciena amin'izay anao rehefa avy eo amboly akasia iaro ny tontolo iainana zao million de zanakazo maninona reboisement misabotsy dia zay akasiany asainy ambolenao fa io le azo manakasina io le azo manandanja le azo mahagasy anao igny efa potipotika tsisy raisina mihitsy jerenao nefa le fanapaha-kevitra sy le mesure raisina sarinady fa tsy ady satra toko hors sujet fanaovaka azafady makasitraka indrindra toko makaheranareo fiarahamon'ny pirenena fa misy olombelona ihany eto
fa saingo olombelona tsy afa-manoatra firy fa ohatrany voateritery fa mangataka tsika ho avy le andro saorany ianao monsieur le député pirofo zany teaka am'refitrefitra zany fa mankasitraka sy miomboka-hevitra aminao ny député amin'ny zavatra nolazainao teo manaraka tsara nareo a aleo andeha ozy rosy zay fa raha nandinika tsara nareo a tamin'ny fiona ny solomamboaka sy ny gouvernemanta dia niala teny amin'ny fitarehana ny fivorina ny filohany anteny miara-pirenena ary nidina tety ambany izy nany hevitra dia izy amin'ny mahasolomamboaka nambaty finandrahana iny miteny iny ary rehefa nyteny izy de ozy retso izy 3 minitra ka tsy ampy loatra le fitenenany fa ny azy zany eo tsy voavetra dia za ozy misolo tena mibetsaka afatra matanjaka ane reny ampitaina eo maso volany maso tsy mba kilema hoan'ny fahefanam-panatanteraka fa raha ohatra ka tsy mihaino am'izany de efa sokajina ho mpanetsy tadiny ary za zany de masamy teny aminareo fahefanam-panatanteraka io hoe midira tsy telotelo ao nge nareo ao anatiny eo teny miara-pirenena tsy mba zazy io dia omeo 10 minitra isan'isany solombavam-bahoaka hany ho ny hevitra aminareo misy raha donko ary tena aheno an'ilay atao hoe réalité nareo am'izay fotoan'zay fa omaly moa zany naheno an'izay afatra zay de ny fiarahamonimpirenena fa tsy anareo fa efanam-panatanteraka na izany aza dia iray am'ireo tsipika mitondra hevitra eto amin'ny tany sy fanjakana zany fiarahamonimpirenena zany ary tsipika maranitra mandeha mafy sy mandrivorivo ary matanjaka zany atao hoe fiarahamonimpirenena zany ka ny raritsika dia ny iakarany lentany fiarahamonimpirenena satria teo aloha ny mpikambana atao anatin'ny fiarahamonimpirenena matetika dia mpanao politika vizambizana any amin'ny sehatra raha politika nisy azy any dia mivadika any amin'ny tontolo ny fiarahamonimpirenena fa ankehitriny raha jereko ny endrika hitako tao maly de tena hoe tena tontolo roa miavaka tsara ny tontolo ny fiarahamonimpirenena sy ny tontolo misy ny mpiantsehatra raha politika ary tsy hita any anatin'ny tontolo ny fiarahamonimpirenena ny endriky ny mpanao politika ary zay ny tokony ho izy hoe aleo nareo rehefa miantsehatra ao amin'ny tontolo ny fiarahamonimpirenena de ataoviny anareo akaro ny lentany fa aleo atsoroanay ny aty amin'ny lafiny ara-politika dia zahay tsy hianakendry andeha nymeo lesina hiditra any anatin'ny fiarahamonimpirenena koa rehefa aveo rehefa tsy afaka aty amin'ny tontolo politika mahatsara zavatra zany za isan'andre fitenena natao anatin'io omaly io fa aleo aloha ny an'ny honorable Anitra Razafy-Manantsoa no alefako enonareo tao anatin'izay a fiaraha-midinika tamin'ny fiarahamonimpirenena zay ndao ary député mandray fitenena manaraka Ramatoa député Anitra Toboko anao fitenena Ramatoa député faly miarabanareo ary tonga soa eto amin'ny Assemblée nationale raha misaotra ihany koa amin'ny intervention zay nataony madame Ketakandriana teo tena marina daholo ny zavatra voalazany ary anisan'ny mankasitraka ny asa ataonareo société civile ianareo rehetra reo mihitsy mendrika atao société civile fanindry amin'ny eritreritra ianareo eritreritra izay de hoe maro ny société civile ny teny ho société civile teto fa nentina nanakona zavatra ary nanao politika tao anatiny politique politicienne de nanjary discrédité nanjary nandiso an'le filazana hoe société civile fa ianareo ny nampiakatra an'le crédibilité isorana anareo mihitsy zay sotra ihany koa tamin'ny asa rehetra zay ny ataonareo teo sy ny efa nataonareo sy mbola ho ataonareo za vonina nanao soni fa zany isan'le tsy nanao soni satria tsy teto tamin'le fotoana nanao soni vonina anaraka an'le engagement ianareo ary vonina ihany koa
anao an'le mission ihany koa. Ny zavatra mahasamihafa kely atsika ozy izy madame Ketaka dia hoe mitovy ny asa fa zay voafidy ianareo tsy voafidy. Izahay mipetraka ety nareo mipetraka ary. Mifameno isika ary afaka miara-miasa tokoa. Misy zavatra teneninareo nge mety mampigatra koa indraindray hanenjehana anareo fa nareo tsy manana immunité. Izahay manana immunité tsy mahasamy teny koa nefa ny sasany. Teo ohatra ny tampoka be le zavatra niteneniko teo tam'le niteny madame Yondra Deratelo hoe miantehitra aminareo izahay toy izy hoe miantehitra miavo sy boboka. Satria ny asana député natao i-représenter an'le vahoaka. Masa miteny zavatra rehefa tsy mety satria le vahoaka no tsonjovina ny intérêt général ny firenena fa tsy ny tenanao aloha. Dia ohatrany hoe mamelesona rehefa miteny izany fa tsara hoe olona avy any ivelany ohatra anareo no miteny anay angambany dia miditra kokoa fa pieny kokoa fa lasa mivadika ny fandehan'ny raharaha satria izahay le nataonao contrôle suivi en exécutif ange lasa contrôleny sy izy indray no manara-maso anay ny asa tokony ataonay ato zavatra tena goavana be aim-pirenena ny loi de finance 2021 any ivelany ty antemera-pirenena ty nanapahana ny fanapa-kevitra fa teto dia natao boîte aux lettres izahay. Mampalahelo zany zavatra mitranga zany fa raha tsy ampalalana ny olona koa dia manjary tsy malala menatra foana izahay. Tsy manina tenenao tanatreny député reto na samy député arany eto zahay kory tsy miady fa ny hevitra fa fampanao sensibilisation fa ianareo koa afaka manery angambany na manao pression morale aminay ireo anatanteraka ny tena asa ny fitianana anay fa tsy mamitaka ny olona ny fidy anay izahay fa raha ohatra ka natao fotsiny ny fitaovan'ny exécutif zay eto dia aleo tsy misy le institution. Zahay aloha dia mila anareo tanteraka mihitsiny fantatra nareo fa tsy miomba ny atsy miomba ny areo mety mifanojo fotsiny ny hevitra indraindray dia hoe mahafaly anay na mahafaly ny mpitondra le izy fa ny intérêt commun tsika rehetrarehetra dia hoe firenena vahoaka. Zay zavatra zay ngambany no tiako amafisana fotsiny hoe misaotra ary mankahiranareo koa zahay fa zay koa mila fankahirezana ihany koa mba hatonga saina io engagement io ke tena eto mamaky an'ilay engagement rehetrarehetra tsy way masana zany ve masananao soniva zahay masananao soniva ny namana fa enjany ireo zavatra reo enjana kanefa tsy sarotra honnêteté intellectuelle honnêteté aloha zay zavatra tadavina amintsika rehetrarehetra dia mandeha io zavatra io mampiakatra ny asany antemera-pirenentsika rehetra amin'izay menatra ihany rehefa tenen'ny olona zany hoe omaly nisy rencontre question réponse amin'ny gouvernement maly dia hoe misaotra sy mankasitraka amin'ny be dia be nataonareo tao zany ny anatiny ianao manjery sy ny sisa misaotra sy mankasitraka misokatra sy mankasitraka tsika lasa tompo mangatakatany tsy tokony misaotra tsy tokony mangataka akory tsika satria tsika ny tompo mifahefana amin'ny fanaovana ny loi de finance io tsika raha tsy navita niaro ny budget ho an'ny assemblée nationale izany afa izany eterantsika hiaro an'izany misaotra tsika rehetra amin'ny fianoana raha mafy ny teniko namanareo foana na inona fa mampiakatra ny asan'ny ty assemblée nationale aty ny tadiavina misaotra tompoko. Saotra Ramatoa député. Zay ny faneho-kevitra nentiny honorable Andra Razafimanantsoso no mamoaka Madagasikara voafidy tao amin'ny boriboritany voalohany teto Antananarivo fa mbola andriam-bavilanitra ihany no anoizantsika an'izay faneho-kevitra ny solombamboaka ny atrika ny reto avy ao anivon'ny fiarahamon'ny pirenena reto zay dia ny solombamboaka Madagasikara voafidy tany Soavinandrina ny solombamboaka Fi arahantsika ny faneho-kevitra. Ometsika fitenenana manaraka ny député Fi. Saotra maneho ny fitenenana mahafinaritra tokoa ny fionana toy izao. Anisan'ny nahatsiarovako any Ketakandrina ilay nandahatra vilia tena tanina renina tamin'izany fotoana izany satria misy misakafo be ary nefa re misy vahoaka noana
dia nafinaritra ahy ny hevitra iny satria nanova zavatra satria amin'izao fotoana izao dia hita tokoa fa na amin'inon'iny na fetifety be misy a dia tsy misy sakafo ntsony hoe andeha hanao sakafo be amoro olona andany miliara tiako mahafinaritra le hevitra mankasitraka atsarovako anao zay ry Ketakandriana ao amin'ny fiarahamonim-pirenena ye tiako tenana dia izao hoe ho anareo hevitra tsara ny hevitrareo ary ny apresiako anareo dia hoe mitenena mandrakariva fa misy miaino ny feonareo satria nahoana rehefa misy zavatra miseho anankiray izy anankiray mafanafana eto amin'ny firenena dia ahoana ny hevitry ny fiarahamonim-pirenena ary tena misy olona tena matahotra ny hevitry ny fiarahamonim-pirenena tiako tenanareo hoe misy miaino anareo fa mitenena foana satria fa izao fotsiny nefa ny afatra hoe mba manaova tsikera na hoe kiana manatsara raha manakihana dia mba ataovy mba misy vahaolana koa mba omena fa tsy hoe kiana manaratsy fa andaontsika mba anao kiana manatsara ao anatin'ny fiarahamonim-pirenena satria tsika nge mpiarahamonina eto fakahita maray tsy ariva eto satria ianareo le manana solomaso hafa noho ny solomason'ny be sy ny maro zay zao solombavam-bahoaka nareo mahita na dia zavatra ray ary nijerentsika dia nareo mahita angle hafa mihitsy ny fahitanareo an'le izy tsy taky le angle fahitanay azy ka hoy aho hoe mampahiranareo mitenena foana ary tsara mihitsy le fijoroanareo hoe ho neutre dia mba tena ataovy neutre mandrakariva fa aiza mivily makavina makavanana dia tsara be koa le baromètre za dia anisany nanao soni ity ataontsika hoe tokony omena nanao soni anitsy matsara mihitsy tena le engagement mesurable 7/14 tena mahafinaritra tena metaro mihitsy reto metaro mihitsy le izy hoe nanahoana izany fiainana atao amin'ny androm-panjakana zany fiainanay satria ireny dia anatsarana ny fiainam-bahoaka sy fiainam-pirenena mihitsy le izy ny Ketaka moa teny hoe zay ohatra miteny foana fa tsisy miaino tsia tena misy miaino ianareo satria nahoana raha vao ohatra zao iverenako kely le teny namana teo hoe resaka 4-4 teo dia ny fiarahamonim-pirenena tena masika be mihitsy anatin'le izy vola zany avitana zao fa mba iriko ny ray aminareo mba hiaraka amiko andeha hanao terrain mba ho hitanareo ohatra nahoana ny fiainanay sur terrain any fa izay nge raha hividy 4-4 ka amin'ny karamanay no angalanay isam-bolana anaovanay an'io pré andaovanay volana 4-4 io fa tsy hoe volam-panjakana no menanay hividanana an'io tsy marina zany ka mba iriko indrindra ny fiarahamonim-pirenena za vehivavy na amin'ny district ny Soavana Andriana any misy anomboka zao vita ny session dia andeha hanao tatitra na vahoaka andao mba hisy araka amiko nareo ahitan'izany hoe manosika fiara ahitanareo zany lalana an'izany dia tiako tena hoe ilaina sa tsy ilaina le izy fa alohantsika mba manao kiana manatsara fa iza manao kiana manaratsy fotsiny ihany misy andreny ohatra hoe ady tany reny any amin'ny districtako na fanafana enonareo tsara angambo reny tena be tabe ny vahoaka ary indrindra dia isaorako anareo izay tonga nanao fanadihadiana tany amiko nyresaka tamiko nitady vahaolana mahafinaritra mba miara mitady vahaolana fa tsy fotsiny hoe manakihana fotsiny dia rehefa mba hitako za mahita hoe rehefa miara-miasa tsara isika ianareo ny balizy ianareo ny lakolosy mahafinaritra mihitsy fa anareo dia lakolosy mihitsy raha vao misy anina kely maneno mafy mihitsy fiarahamonim-pirenena mahafinaritra mankahery toy izy le izy fa zay mba farany hoe aloha mba kiana manatsara mba misy vahaolana fa aminareo misaotra indrindra tompoka enao no isaorana ramatoa député etiko mamarana ny faneho-kevitry ny solombavambahoaka tsy zay fotsiny ny solombavambahoaka naneho hevitra trao fa maromaro fa hoe etiko mamarana ny faneho-kevitry ny solombavambahoaka satria efa lasalasa fotoana atsika dia ny faneho-kevitra nentiko atao anatin'izay fiaraha-mitafa tamin'ny fiarahamonim-pirenena zay satria maso iray misokatra ho an'ny vahoaka malagasy ny fiarahamonim-pirenena ary raha ny marina azy dia tena tokony ho lasa lavitra kokoa ny sehatra hiasan'izy ireo fa atreto dia mbola tsikaritry ny mpanara-baovao hoe eny amin'ny tanan-dehibe no miantsehatra ny fiarahamonim-pirenena fa tokony lasa lavidavitra kokoa midina ifotony kokoa mba tena hita ary tena andre
ny zavatra iaina nylay mpiaramonina lay mpiray-tandrazana amin'ny tena ka mba ho tena mpitondra feo tsy mitanila tsy miankatra izany fiarahamonim-pirenena zany ary zay le tenenako hoe mitovy amin'ny andraikitra solombavam-bahoaka ihany koa ny andraikitra ireo fiarahamonim-pirenena reo a saingy araky ny napetraky ny solombavam-bahoaka teo aloha zay nantahateny hoe zahay voafidy ry zareo tsy olom-boafidy toy izao ny fahitako an'izay ataotsika hoe fifanakilozan-kevitra teo amin'ny fiarahamonim-pirenena sy zahay parlementaire zay teo anivon'ny anteny mera-pirenena omaly a teny tsy mbazaha zay ary nitondrako ny fahitako an'izay a dia ananatsika ihany koa hevitra hoe ohatry ny ahoana marina moa zany ny tokony endrikendriky ny fandraisana andraikitra eo am'reto antité anakiroa reto ary ina ny andrasana indrindrandrindra am'izany fiarahamonim-pirenena zany a eo ihany koa am'izany atao hoe solombavam-bahoaka zany arahatsika izay a faneo-kevitra ny entiko atao amin'ny lapany tsy bazaza omaly zay mandray fitenena manaraka ny député Razarapiera sotra président me fitenena ianareo fiarahamonim-pirenena de mitovy amin'ny communauté internationale azavaiko rehefa mety aminay ny ataon'ny fianakavimbe iraisam-pirenena de hoe tena mitsinjo ny vahoaka malagasy ny communauté internationale fa rehefa tsy mety aminay io de zay manao ingérence ry zalahy reto de mitovy an'izay koa nareo rehefa mety aminay ny teneninareo de zany aiky mba fiarahamonim-pirenena fa rehefa tsy mety aminay ny teneninareo reto angamba ampiasain'ny vahiny mihitsy bolokom-bazaha zay nareo zany ka ny fahatongavanareo eto androany tsy fantatro na ianareo ny tsara vitana na ratsy vitana fa tonga eto nareo androany feno solombavam-bahoaka ato feno ny trano feno daola seza tsy fantatro ana nareo ny tsara vitana na ratsy vitana amin'ny fahatongavanareo eto aminay eto fa io aloha ny zava-misy io ny zavatra rahantsika mahita tsy haiko zay fandraisanareo anazy any za miteny hoe aza voaka ny sary na avoay ny sary tsy fantatro fa raha iteny aminareo avoay ny sary de satria metimety am'le ry fa raha miteny aminareo aza voaka ny sary de député le ry de arovan'le ry indrainy ao manahirana le position ka ao anatin'ny ty asa atao ty a misy foana ny lafy tsara de misy foana ny lafy ratsiny fa ny zavatra mila ananatsika fijery mitovy de ny hoe inona aloha androany no zakatsika vo maly tsy afako maly zay teto nampandalovina teto ny fiampangana ny tompona andraikitra teo aloha eny amin'ny fitsarana avo de raha ozy zay hoe omboy de hipetraka amin'ny fanontaniana hoe laisany zany ny tena madio raha ozy ndray zay hoe azo ombony de hipetraka foana amin'ny fanontaniana hoe laisany zany ny mpanao ny tsy maty manota eto sarotra ao amin'ny position antsika mpandia be volo-kelika daholo tsika io na ianareo na zay ka zay atao ananatsiny ao anatin'le izy ka ny ahitantsika an'izay hoe inona mety amin'ilay fiarahamonina malagasy zay ny sarotra androany ary zay ny ohatra mampiahoatra anana eno an'le hoe misy fanaovana an'le engagement efa tokony ianao an'izay ve za sa mbola tsy tokony raha ny eno any solombavam-bahoaka vao vita soavana ato a de tena mandinika impito impolo itsivambe folo amin'ny fanaovana politika eto Madagasikara hoe zany zavatra teneniny zany anie marina fa hovidiana lafo e zay rehefa aveo sa hovidiana mora manahirana be a fa mora miteny izy io a
rehefa eny amin'ny tavany sasany arina fa rehefa tonga eo amin'ny tena le izy manahirana zany mandinika azy ka omeko anareo mahereza zahay moa efa safidiny anay ty indray na misy inona ny alohany na isy inona de efa rosy ty tsy ampody koa ny anasy vavabe koa efa io nahaizan'olona anah ka raha androany aho tenena le zalahy ty be vava mihitsy efa io nahaizanao anah de toizako amin'io ny anah fa tena tsy te hiteny amin'ny zandry any arina mihitsy aho hoe mba manaova lesy politika satria isan'andro de misy manontany foana hoe mba manahoana lesy ny sécurité an'lahy de inona zany no avaloko an'le olona hoe ajanoko zany le ataoko satria ny sécurité ako ny ambony de nefa raha vao tsy miteny andray andro fa naninona ny tsisy le fandara etiko ambavaka ny io fa tsika kristianina Jesosy Kristy garde corps farak'izay zokony aloha atreto ka zay mahatonga ana miteny aminareo hoe omena anareo mahereza fa ty zavatra ataotsika ty na ny anareo na ny anay vola izy eke tenareo somba boekaoka be tabe mijery anareo zay izy soera tompoko isaorana anao monsieur le député sy ny garde du corps nao faran'izay enjala satria mo feo no enotsika n'zany adevitra teo anivony anteny miara-pirenena zany a dia mety ho sahirana ihany nareo makasary an-tsaina hoe inona marina zany le sary tena nisy tao fa apetrako fotsiny la izy hoe tsapany solombavam-bahoaka ve ny mazava-dehibe ny fisininy atao hoe fiarahamonim-pirenena apetrako ho fanontaniana ohatry zay fotsiny le izy zay no tiako ampitaina tao anatiny ny faneho-kevitra iny de anjaranareo zany makasary an-tsaina hoe ohatry ny ahoana ny sary nisy tao satria angamba ny fiarahamonim-pirenena no mety afaka anana sary amoaka satria zareo nakasary fa satria nany mpanao gazety antsary aza ohatrany tsy de hitako tao anatiny zany efitrano zany fa ny mpanao gazety ambava no betsaka nandritra ny fionana ny antsoratra moa mazava ho azy zao satria ny fiarahamonim-pirenena nitondra fitaovana dia mety afaka amoaka an'izay izy hoe ohatrohatr' zao no endriky ny fionana teo amin'ny solombavam-bahoaka sy ny fiarahamonim-pirenena fa ny ainy baraiko apetraka hoe tsapany solombavam-bahoaka ary ve atreto a ny mazava-dehibe zany atao hoe fiarahamonim-pirenena zany ary zay no natonga ana nametraka taminareo hoe ranomarina tokony resaka mikasika ny valiteny nataony avy eo amin'ny gouvernement isika saingy matsapa ny tenako fa zava-dehibe loatra io fandalovan'ny fiarahamonim-pirenena teny anivony anteny miara-pirenena io a dia nyraisiko aloha zay hoe aditiko no mampita an'izay a aminareo hoe pritandrazana afantaranareo hoe ohatry ny ahoana le zavatra nisy sy mifahitanay solombavam-bahoaka an'izany izy fotoana mbola andefandray ny ataotsika hoe faneho-kevitra netiny teo anivony fiarahamonim-pirenena zany a fa efa somary lasalasa ny fotoanatsika dia ezahako ho ataotsika amin'ny fotoana manaraka ny faneho-kevitra netiny reo nandre fitenena avy amin'ny fiarahamonim-pirenena makasika ny fahatongavany zareo a teo anivony anteny miara-pirenena omaly iny tsy hoe akory tsy te andefany feo zareo satria lavalava le faneho-kevitra ka tsy hosinganiko hoe ny ray ihany no raisiko fa amitsika manao le fandarana manaraka amin'ny herinandro io ngamba raha ohatra ka tsy misy zavatra hafa mitranga mety hoe afaka mandingana n'izay fandaram-potoanatsika zay a dia ho alefako le faneho-kevitry ny fiarahamonim-pirenena indray no alefako dia inotsika zay a dia zay no tondratsika fa makafakana zany a mandidina n'zay zavatra zay fa raha ohatra ka alefa daholo le an'zareo dia lava be le izy a de tena tavela eo tsika na adinroa ary a mbola tsy ho tapitry ty fandarany ty ka zay no hitondratsika azy amin'ny herinandro hoe tsika mandefa n'lay faneho-kevitra nentina Andriamanto Ndranto a avy eo amin'ny Vargasy Ramatoa Aketaka zay nitondra an'izay faneho-kevitra zay ihany koa avy amin'ny transparency dia ajanoko atreo aloha zany iny resaka fionana teo amin'ny solombavam-bahoaka sy ny fiarahamonim-pirenena teny Tsimbazaza iny
ohatrzay ihany koa ny mikasika n'lay valiteniny teo anivon'ny fahifanam-panatanteraka rehefa niona tamin'ny solomamboaka raha pitso no entintsika l izy satria valiteny fotsiny no entiny tsy dia mety misy ataontsika hoe fantarina napetraka ny solomamboaka zay mety mbola tokony ho alefatsika ihany koa de alefatsika ao anatin'zay famalina ny solomamboaka nataony mpitantana eo anivo fahifanam-panatanteraka zay rapitso de mametraka ny mandrapitafo amitsika rehetra zany no am'zay fandaratsika rapitso zay makasitraka foana ny fanarahanareo tsy tapaka ny fandarana samby hotain'Andriamanitra velomana